Ny taona 1975 sivinjato sy arivo no efa nisehatra teo amin'ny haitao momba ny vato ny Lapiteriralambefisy izay manana ny foibehany etsy Ambodotsiry. Manana ny fahaiza-manao tokoa izy ireo ary maro ireo mpanjifa no efa afa-po tamin'ny asa tanany, tsy teto an-toerana ihany fa nanontany ivelany ihany koa. Ny Lapiteriralambefisy moa dia mpikambana ao amin'ny Union de l'Artisan Malagasy ary fondateurany Groupement pour la Promotion de l'Artisanat. Manana mariboninahitra chevalier de national ary ny officier de l'ordre national. Ny asa ataon'izy ireo dia ny gravure sur marbre, ahitana ny plaque personnalise, plaque inaugurale, plaque tombale ary ny maro hafa ihany koa. Miainga avy amin'ny vato brut ny fikarakarana izany, mandalo amin'ireo masinina maro samihafa ary mahavita ny karazana haingotrano sy ny maro hafa ihany koa izay azo notsidihana eny amin'ny pavillon numéro 5 eny amin'ny Senama 67 hektara. Efa nandray anjara tamina hetsika fampiratiana tany ivelany ihany koa ny Lapiteriralambefisy, isan'izany tany Inde izay nahazahoany mari-pakasitrahana avy amin'ny governemanta indiana. Ny tanjon'izy ireo dia ny anandratra hatrany ny asa tanana malagasy. Ankehitriny dia efa miampita amin'ireo taranaka teo aoriana ny fahaiza-manao eo anivony ity orinasa ity, fa namby apetraka izy ireo hatrany ny tondra avo an'izay vokatra malagasy izay sy ny asa tanana malagasy ihany koa. Fijerovianazay a dia tafiditra ao ny resaka vato, ny vato industriel sy ny marbre hitantsika amin'ireny takela-bato fanokanana fiangonana na fasana ireny. Manao ihany koa izay a ny article de décoration maro isan-karazany izay ampifadiana amin'ny letton. Maro ireo afa-po tamin'ny asa vitan'ny Lapiteriralambefisy sy ny teto an-toerana ihany fa nihatra ny ivelany ihany koa, misy hatrany zava-baovao hoentin'izy ireo. Raha hanao kômandy ianao ohatra dia afaka miantso ny 0331 392 40 na ny 3490 892. Misy koa ireo entana efa azonao jifaina eny amin'ny pavillon numéro 5 eny amin'ny Senama 67 hektara.